20 no nitrangany ity raharaha ity tratran'ny lehilahy lehibe iray efatra amby mpolo taona nipipity eo akaikin'ny popy fatsakana rano teny Ankorondrano mainty niteny azy ty rangahy fa tsy mety ny fihetsika ataony vonony nefa no nasitriny an'izany novelesiny tamin'ny tavoahangy ny lohan'ilay rangahy ka vaky nitory ary io lehilahy io ary naka sertifika medikal nahazo tsy fahafahana miasa 12 andro nandefasan'ny polisy fiantsony mainty nefa tsy tonga nanatina ny braony polisy na dia fanatsony indroa azy ny talata 10 aogositra tamin'ny ora sasany izy no voasambotra teny Ankorondrano ary natratrarana fonosandrongony misa 30 tany anaty sakosy netiny fantatra tamin'ny fanadihadiana fa sady mpifoka no mpivarotra rongony izy ary araka ny tatitra avy amin'ny fokotany misy azy dia besetrasetra efa natolotra ny fitsarana omaly mainty fa voasambotra ao amin'ny polisy ny faritany Amboda ihany koa ny lehilahy iray sy vehivavy iray mpanao permis de conduire osika lehilahy iray no nakahan'izy ireo vola 9 sy 1 hetsy ariary vitan'izy ireo tokoa ilay permis de conduire fa rehefa nentina nanao marinina tetsy amin'ny sampandrara mikasika ny famoahana permis tetsy Amboda dia fantatra fa osika no fandriany ireo mpanao osika ka nilazana fa misy olona hanao permis tonga teo amin'ny fotoanany fanomezana tokoa izy ireo ka voasambotra teo Amboda akaiky ny faritany omaly alarobia 20 aogositra tsy izany fa Rakotondramanana Justin 17 taona monina eny Manakambahiny sy Razafindravelo Honorine 17 taona monina eny Tanjombato. Ny zoma fa 30 volana Jolay dia naray vaovao ny polisy pirenena tamin'ny alalan'ny andro masimbokan'olona fa misy olona 3 avy any Toamasina mivarotra rongony tafidy raha teto Vavatenina na rehefa naheno zany dia nanao ny fanarandia ny polisy pirenena rehefa natao ary ny fanarandia dia tsy rongony no tratra fa sigara tembakona angonin'izy ireo ny pakena godoloko dia sinseman'ny tembakona dia ino no averiny amidiny mora eny amin'ny mpivarotra. Oi misy olona hafahafa avy any Tamatavy tonga mitondra entana hafahafa ny eritreritrany moa zany tamin'io dia nieritreritra hoe rongony kanto zany rehefa nanao ny intervention zany ny tompona ndraikitra avy ato amin'ny police nationale dia hita le izy olona tonga dia nanao intervention moa zay sy interpellation dia roa zany tafaporitsaka ao anatin'ny lieu public moa izy dia mba tsy bavure zany dia nanao ty fidanitra fotsiny zay dia le anankiray zany tratra dia ireo valeurana 60 millions eo zany totalin'izy rehetra ireo. Efa avy nandalo teto Fenerivatsinanana moa reto mpivarotra sigara vita amin'ny tembakony reto saingy mailo ireo mpivarotra teto ka tsy misy nandray ny entana natolotra izy ireo. Ohatrina ny amarika amin'izareo 85 000 ny cartouche amarika amin'izareo anareo sy naka tsy naka nefa nafantatra nareo tena efa sisa dia sy tiaka fotsiny fa tsy mitovy amin'ny prix-n'izy magasin dia tsy nalaka zay. Manodidina ny 5,000 Israel ka hatramin'ny 7,000 Israel ariary no izany ivarotan'izy ireo ny ray kartosy amin'ny sigara godoloko manao ansoavo amin'ny vahoaka rehetra no izany ny faritra Angalanjirofo sy ny mpitandron'ny filaminana mba efa hanome tanana sady hanome vaovao momba ny fiamongorana andren'olo rasy ireny.